Rongisa. Asa soratr'i Maria Rosa. Andrenesanao ny feon'i Liva, Finaritra, Faly, Prisca, ary Dali. Mandrindra sy manatontosa. Oliva Zo, Rakotonirina. Misahana ny milina fandraisam-peo. Danielson, Rabenomazafy. Ny toriteny tao akia dia izao hoe mifalia mandrakariva dia mivavaha ka aza mitsahatra. Dia misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra. Izany hoe tokony hifaly sy hisaotra foana izany tsika amin'ny zavatra rehetra rehetra. Nahazo vahana indray manko ndry sy ny hafalian-dry lalandava. Na dia tsy tena izany akory ary izao no tian'ny toriteny ambara dia ny fanomezan-dry vahana ny fifalian-dry lalandava ny alefan-dry aloha. Ka na izany na tsy izany koa akia ny toriteny tao dia izaho efa vonona ny hifaly mandrakariva. Izany an. Fa raha amiko manokana aloha akia an, dia tsy mba hifaly izany mihitsy aho rehefa misy zavatra tsy rariny mihatra amiko. Tsy hoe olona tsy mino aho raha miteny an'izany an, fa matoa aho mankaty am-piangonana dia mino aho izay. Nefa izaho akia tsy mampaninona an'ahy izany an. Sady tsy misy fatiantoka ho an'ahy mihitsy raha hoe mangina aho an. manoloana ny tsy rariny ataon'ny hafa. Satria ny tenin'Andriamanitra ange akia efa nilaza hoe nareo hangina fa za no hiady ho anareo e. Fa na zany kosa ary kia, eo amin'ny fiainana dia misy fotoana hanginana dia misy kosa ny fotoana hitenenana. Sady mila asiana fetra ange ny fandeferana fa sao dia tsy hahasoa fa haharatsy a! Ka zay mihitsy ange akia ilay aleha aty am-piangonana aty e! Hamafa ny mety ho hevi-diso izay eritreretin'ny saintsika dia hampanjaka ny fihevitr'Andriamanitra. Ekeko hoe marina izany teny izany a. Kanefa tsy sanatria hoe tsy finoana fa za akia mahita hoe ilaina be ny fanitsiana eo amin'ny fiainana. Raha misy ny tsy mety ataon'ny hafa dia ahitsy izy mba hahitany ny hadisoany. Sady ireny ange akia raha vao avela manao izay tiany atao iny dia mety handratra ny hafa koa e. Ary mety hanjaka ny fifampiatsaram-belatsihy. Eny e, marina ihany aloha izany voalazan-dry izany e. Sady samy hafa koa isika dia tsy voatery hitovy hevitra fa hum, aleo aloha izany resaka izany ho any ka. Hay ve ndry efa tonga ato e? Eny ry dada, vao tonga mihitsy aho io. Ee, fa nanao ahoana aloha ny dian'i dada tany e? Ah, tena milamina tsara anaka. Tsy mbola nisy olona nanofa aloha fa ho antsika zany le espace manamina. Donc isika zany no manofa an'io toerana io ka dia asao avokoa ze naman-dry tian-dry ho asaina. Anjay! Tsara kosa izany ry dadako. Dia ny momba ny traiteur sy ny sisa manao ahoana? An, aiza miasa saina ny amin'izany ndry fa le espace daholo no manao ny sakafo rehetra sy miantoka ny traiteur. Hay e! Ny anjarantsika fotsiny an dia mandoa izay vola rehetra lany eo. Dia mitady olona izay hihinana ny sakafo andrahoan-dry zareo. Ô ry dada, fa ohatran'ny hoe manao fandaniana be izany ange tsika raha izany filazanao izany e! Humm, aza matahotra ny amin'izany ry tsy maninona izany. Tsy ny herintaona nahaterahan'ny zanako vavy tokana kosa ve dia ho ataoko kitoto? Azafady a! Misaotra betsaka ry dada. Tena manana ray tokoa aho manana anao. Ah, inona moa no tokony hisaoran-dry ny amin'izany e? Adidy amin'ny maha ray ahy no manome hafaliana ny zanako vavy tokana. Jerenao ange ry Johnny e! Iny Tamy indray koa miaraka amin'ny tsikitsikiny. Efa nisy fotoana ve ianao nahita azy iny tsy faly ohatr'izao? Za kosa aloha tena mbola tsy nahita mihitsy na indray mandeha re. Tena hafa mihitsy ity sipa ity. Tsy mba maka lagy fa falifaly lalandava. Izay kosa aloha dia marina e. Ohatran'ny tena tahaka ny sambatra izay olona mahazo azy ity ry Manitra. Efa lasan'olona re iny fa aza mitsiriritra eo intsony ianao a. Za nga moa haninona fa mba juste miteny fotsiny nge za e. Hum, mifosa indray reto a! Ery alavitra ery dia efa mahita. Aiza kosa dia hoe mifosa e! Miresaka fotsiny izay fa tsy hoe mifosa izany. Ataoko fa samy hafa kosa angamba izany e! Sambatra hono ankizy e olon-tian-dry osy Johnny ry Koly a! Ie, izany moa izy io! Fa za ndray teo ihany fa amin'ny sabotsy ny anniversaire-ko a. Ah! Ie, dia manasa anareo aho mba ho tonga amin'izany. Waouh, tsara kosa izany a! Tsy maintsy hiaraka handihy amin'ny kioly ihany izany no bandy ry manitra. Ary hono akia, dia amin'ny firy hono izany io anniversaire io? Dia misy sakafo? Oadray! Tsy lany ndry ny sakafo ao fa zao dia efa diovy ny kibo. Zany an! Eny amin'ilay espace eny akaikinay any akia ilay izy no atao a. Dia amin'ny 9 maraina dia efa manomboka ny fety. Hay, tsara Ie. kosa izany ko. Dia efa miomàna izany ry Johnny a! Ataovy malalaka tsara ny mémoire amin'ny finday fa sary tsy sary izany amin'io ko. Matoky izy ndry fa afaka manara-po tsara amin'iny resaka sary iny tsika. Ary hono ary Koly. Ary Kevin ilay ankizinao iny ve mba mandeha amin'io anniversaire io sa ahoana? Ho any an-trano mihitsy aho izao rehefa mirava eo isika andeha hanasa anazy. Hay! Ie! Ohatran'ny tsy hitako amin'ny salle-ny ao mantsy izy ko! Angamba tsy nianatra. Fa ity Johnny ity koa aloha mba manao fanontaniana adala e! Ny invité spécial indray ve no adino? Ody ô! Mahazo mandroso ve ô? Ah, mandrosoa e! Ah, fa inona koa moa izany nataonao aty amin'ity andro alatsinainy be ity e, hein? Sady ianao io angaha tsy mianatra, hein? Vao nirava mihitsy ary izay dia nakaty ako. Ary nareo angaha tsy nianatra? Tsy nianatra izay fa za tsy nandeha fa za kamoko. Oadray! Fa afaka mandroso ve aloha e? Efa niteneniko ianao teo hoe mandrosoa ianao, oadray! Za kosa ange ry Koly efa miteny aminao foana rehefa maka aty ianao aho dia mba mitenena mialoha. Hay, azafady re raha nahatezitra anao ary e! Ao fa tsy ataoko intsony amin'ny manaraka. Aa, tena aza averina amiko intsony izao zavatra izao ka! Fa raha mbola mitohy izao a! Humm, dia mety hampisaraka antsika mihitsy angamba. Izay indray. Fa izao aloha ny, inona moa izany no tena alehanao aty? Ohatran'ny mandreraka be manko fa ohatran'ny mila maka aina kely aho e! Izay no tena marina. Tsy hijanona ela re aho. Hiteny fotsiny aho hoe amin'ny sabotsy ny anniversaire-ko a, dia mba maniry ny fahatongavanao aho. Dia tsy ao an-trano ilay izy no atao fa eny amin'ny espace Manambina. Manambina aiza izany e? Dia manomboka amin'ny 9 maraina ilay eo akaikinay eo e. Tsy azoko mihitsy koa izany. Ok fa voaray izany gasy. Tamy aho raha ohatra hoe tsy misy programme hafa. Tamy a. Eny e, mba tongava ihany raha afaka e. Na dia hoe rabana fotsiny aza. Eny hoa fa hiezaka ny ho tonga aza. Za zay ka, zay fa tsy hatory be mihitsy fa afaka mandeha amin'izay ve ianao e? Ohatran'ny tsy tiako be manko mahita anao mijanona eo fa za andeha hatory, ianao ve dia hijanona irery eo? Eny ary fa handeha aho e! Azafady nanelingelina. Dia arahabaina akia ndry ry Kolo be tsikitsiky a. Dia milay ndry raha tsy miova. Fa zao ry Kolo a, eto foana izay hanohana an-dry hatramin'ny farany. Tena ombako manana akia izany fiarahabana izany ry Kolo a. Dia mba tiavo amin'izay moa aho e. Amin'ny sisa mba mandefasa demande aloako. Mahaiza mionona lesy ry Johnny a, efa lasan'ny sasany io. Eny hoa e. Fa mba aiza marina zany lery amizao a? Eny hoa. Ndry manko nilaza hoe hanasa azy. Izy nefa ohatran'ny tsy hitako eto akory. Aiza koa? Ry amin'ny sisiny ry re izy fa nareo no tsy mijery a! Aiza ry zany? Eny hoa. Aiza ho aiza eo akaikin'ireo mpifankatia mifanorokoroka be ireo ty? Ka izy mihitsy ary io manoroka an'io vehivavy io ko! Ndry kaky io. Oh ry Koly a! Dia tsy taitra akory ve ndry manoloana an'izao zava-misy izao fa mbola mahita an'izay mey an? Dia gaga ako! Ohatran'ny tsy rariny kosa aloha izao ataon'i Kevin anao izao ry Koly. Hita ho ako. Ohatran'ny diso manararaotra ny fahatsoranao loatra ilay dala. Ahoana moa ry Koly no ahasahiany hoe fetinao io dia tsy menatra akory lery manoroka vehivavy ato? Izany mihitsy hoa. Olon-tianao izy amin'io. Zo an'i Feno izany ry reto a! Za anie ka mbola tsy vadiny e! Mbola vao mpifankatia fotsiny izay. Ka na zany aza ry Koly a! Humm, tsy misy zavatra azoko atao fa tsy mbola misy lalàna mamatotra anay re a! Aa, ka za tsy manaiky an'izao kosa aloha na inona teneninao na inona e! Efa manan-jo aminy ianao satria efa namoa fitiavanao natory izy ary namotika ny fonao. Fonao izay tsy mendrika ho potehana akory fa tokony ho hajaina. Rehefa tsy handray ny andraikitra ianao manoloana izao a, dia aleo anaovako anazy. Aa, ary Johnny a, miverena ianao! Johnny! Johnny oa! Tonga dia miaraka amin'ny vava miteny Raikivily zany. Tonga dia lasa ialahy nivoaka ato anatin'ity fety ity. Oadray hoa ry laly a! Rehefa tsy zakan'lah zany ny zavatra fohan'lah toa dia ajanony fa aza zah mihitsy ny korotan'lah ato a! Teny an'lah zay! Manakorotana an'lah ny fandraisan'lah an'izany. Tsy hivoaka ialahy! Tsy hivoaka ve hoa lah? Za rangahy tsy hivoaka dia ahoana? Hay! Rehefa tsy hivoaka ialahy dia zany ny an'lah ity a! O zandry a! Zandry a! Zandry a! Calme ihany fa inona ary ty Ka ataon'lah rehefa ty? tsy azo entina moramora ialahy dia tsy maintsy entina amin'ny sandriny ity a! Zao no teneniko amin'lah a! Sao dia mba ahitan'lah loza ty ohatran'ny mifampikasikasi-tanana ty e! A! Tairo ity ze tairina fa sahy matoa mijoro eto anoloan'lah eto a! Tairina Lasa ialahy mivoaka hoa! Kay! Kay! Jangan'lah! Ah! Jangan'lah raha mbola anao! Kay! Marary kosa zany ry Johnny a! Fa tena bandy ity elah ty, bandy mitovy an'lah atao fa aza sipa kely ohatran'io na ataon'lah ohatran'izao a! Aza sipa kely ohatran'iny tsy aiza an'lah miaina! Fitahan'lah! Araraotin'lah amin'ny fahatsorana ohatran'izao! Fa nga izy raha tsy miteny dia heverin'lah hoe mazaka ny ditran'lah! Lasa elah mivoaka! Eny e, za moa zany tsy maintsy hivoaka avy eo fa tena zao an, tena azoko tsara mihitsy le problème an'lah ty kay. Hoety rangahy kolo ho an'lah any e, hoety izy raha tian'lah, tonga de hoety ambongadiny, tonga de fonosy ao anaty carton, de atao anaty papier cadeau, de ataovy ery amin'ny joron-trano, hoety an'lah any. Sady za kolo ty efa leo ah, leo an, sady zao ry zandry a, hum, elah zany aza sempotra loham-pivoka e an. An! Kolo iharan'izao zavatra izao ary tsy mitomany, elah indray no ohatran'ny tsy mitomany mankaty amiko aty an! Elah aza misadotra be ohatr'izao lah fa tsy mety izao ataon'lah izao an! Namako Litiany a! Izay marary an'iny dia marary ahy! Lazaiko an'lah izany! Andro ohatran'ny mampalahelo be anah elah an! Sempotra fotsiny lah miaro azy sempotra! Tonga dia tsetsina hatramin'ny lalan-drivotr'lah ray manontolo fa tsy asiany sira akory! Za le ohatry ny manao azy ohatry ny hoe nasiany sira. Aa zao a, za lesy ny mampalasa adalana iny ka mila mitandrina elah. Elah zay mahay hivelona ohatrin'io an! Jereo nge tongotr'elah e! Na ny tongo-pody ary le ty mbola ngeza an! Tsy ampy sakafo elah ny tena marina e! An! Elah zany tsy atakalona tsy ataviny lesy ny volony. Elah lesy a! Moramora elah hoa a! Atsapao kely ny mba hivelona hitalina ny heriny ary. Kosa. Zany ary raha tsy zakan'lah. Lasa elah mivoaka e! Za koa aloha no tsy hipetraka fotsiny amzao kosa amzany tontondron'lah zany fa tena tsy maintsy mamaly amlah. Tena lah izy! Tsy makaiza lesy zany a! Aiza lah? Ahoana? Anao! Mitady an'lah zany! Mitady mihitsy lesy elah! Mbola tsy ampy an'lah zany lety! Johnny, aoka izay hoa! Lasa elah mivoaka Mangina nareo! Lasa fotsiny lah Tsy matahotra an'lah! Fantatro fa olona azo tenena ianao dia miangavy anao aho za miady aminy fa andao handeha ka! Mbola hifankahintsika sy elah raha Kevin a! Andao handeha hoa! Tsy ny farany eo iny fa mbola hitohy! Ah, zao fotsiny no teneniko amin'lah e! Vatolampy azon'lah andihizana koa lesy ny aty e! Ho hitan'lah raha ny tohiny e! Zao no teneniko aminao koa ry Koly a! Eo sisa ampitia lery! Zany no tediavin'i lery angamba! Malahelo sisa kena resena e! Ngeraka be! Zay efa niraisan'ny laza raha ka tsy rarahiko. Lalina mandeha any a! Ialahy no tokony handeha. Tena afa-baraka ry Koly a! Mba marina mafy moa. Be da be nge ny mpiara-miasa amiko nasaiko tonga tao anatin'iny anniversaire-nao iny e. Dia olona mpiady aman'olona sy mpanakorotana ohatr'ireny ve mba namanao ry Koly? Efa lasa re izany ry Dada a! Sady tsy mahagaga izany fa matetika ange ny lalonana misy ohatran'ireny foana e! Aa, ohatran'ny moramorainao mihitsy izy izany ka! Ohatran'ny hoe any anaty boîte de nuit na anaty alim-pandihizana no mahita korotana sy tabataba ohatran'ireny. Fa aiza ny fety karakaraiko no ampitahanao an'izany a? Mba azafady kely. Ka tsy hitako ange ry dada izay atao amin'izany e! Ho asarotiko aza dia haninona isika? Moa ve hanafoana ny zavatra efa vita ary izany ka? Humm, aiza ampianao intsony ny fahafambaraka kolikoly a! Ka zao no izy an! Tsy ilaiko intsony ianao an mifaneraseran'ireny namanao mpiady atsena ireny an! Fa raha mbola mitohy ny fiarahanao amin'ireny an, dia hitohy eto foana koa ny fahafambarakako! Ka tsy misy olombelona tsy miady kosa ange ry dada e! Fa izay toa fo no mpamosavy. Ka zavatra tsy maintsy misy izany ve no andravanao ny finamananay kosa? Aa n'inon'inona ry koa ny fiarovanao an'ireny a, dia tsotra ihany ny ahy ny teniko a, ary mbola averiko indray, tapaho, atsaharo, fa rano hatreo ny fifaneraseranareo. Ampy zay! Olona kely ty a! Ahoana tompoko? Elah mihitsy zao ny karohako aty amin'ny toerana misy an'lah ty. Ohatra hay ve hay ve dadan'i Koly manaona tompoko? Tena tsy nahadiso ahako mihitsy ny fijeriko an! F'elah mihitsy ny le nanakorotana, nanangana ady tamin'ny anniversaire-n-janako. De olona mpiady aman'olona ohatran'lah zao ve lesy no mba naman'i Koly? Tena elah an! Tsy mila an'lah mifanerasera amin'i Koly intsony aho, zay! Sao mba mafy loatra kosa izany teninao izany ry dadan'i Koly e! Ah, zay no izy ka! Tsy mpiady aman'olona araka ny teninao velively aho fa nisy antony tao. Ny vy nge tsy mikitrany irery e! Aa tsy te hahalala an'izay antony hafa lehilahy jilambo ohatran'lah tsy mendrika ho naman-janako e! Ka aiza mifanerasera aminy intsony a! Sao dia ahitako loza. Ka sao dia mba tokony ho fantarinao ihany kosa ary aloha izay tokony ho antony e! Mino aho manko fa na ianao aza hampirisika hiady raha maneho ny antony mahatonga an'iny ady iny. Fa marenina ve sa miketsin'inona ny lava-tsofin'lah? Averiko farany indray fa tsy ilaiko intsony hoa ialahy mifanerateran-janako. Ampy zay, ankoatr'izay aho tsy rarahako. Aty zay zay reto no lazainy tao. Marary mihitsy ny foko lazainy fa jiolahimboto mpiady aman'olona hono. Tenenao zany no be indrindra raha zany ko. Hum, dada ve ry reto dia hahagaga anareo fa aza miraharaha an'izany fotsiny ah. Hum, tsindry marina e. Nalainy baraka tao ivelan'ny vavahady-pianarana tao ny ahy. Nitodika daholo izay olona nandalo. Dia mifalia izany ialahy raha izany fa lasa star malagasy vetivety teo ko. Hum, ny an-dry koa. Hum, ifonako re izany ny hagagen'i dadanay taminao ry Johnny ah. Eny e, raha tsy ray indry aloha iny a. Efa ny fialako ny temaina fotsiny tsotra izao dia efa mitena miteny aho izay. Soa ihany e izany fa raikiko. Raha tsy izany mety niady aman'olona tao indray ianao. Hita hoa. Dia izay vao tena hoe mpiady aman'olona tokoa. Eny e, fa za koa somary mbola nieritreritra ihany kely hoe olona mbola rafozako tsy ho ela ity ve dia sao hanahirana. Ahoana ndry amin'izany ry Koly? Izany hono ny ankiko. Tena Rakevin ity hifanena amiko ity. Hum, aleo rangahy tsy miteny intsony fa zavatra efa vita iny. Za ve dia hanala baraka teny aty an-dalambe aty. Hum, tratrako amin'izay ialahy ry Rajonia a. Hay amin'izay ialahy fa mafy amiko koa aloha ny nataon'ny latsaria anatin'iny fety iny e. Hum, tsy fantatr'ialahy angaha fa boto lavitra noho ialahy ange izao bandy izao e. Ohatran'ny nidiko nitapy fotsiny tamin'iny dia ohatran'ny hoe lery iny tena mafy be. Humm, aleo rangahy toa dia bahanako sy sakanako mihitsy ny lalana dia hita eo izay ataony e. Ohatra, ohatran'ny tena tahaka ny mahitsy be aty amiko mihitsy anie izany lalan'i Kevin izany e. Sady romotra mafy mihitsy izany endriny izany. Inona ilay? Ay! Ahoana? Ahoana wa? An? Ahoana lesy e? Moramora ihany lah Rakevin. Ialahy manao ny tsy mety indray ve lesy mbola mitrotroka an? Ahoana wa? An? Tairo amin'izay izay tair'lah an? Aseho amin'izay le ranjo kelin'lah ho jereko eto e. Hoe jereko ny herin'lah hoe lah tena mafy be. An? Tsy hiady amin'lah lesy ny tanjoko tamin'iny fa mba hanitsy ny foto-pisainan'lah fotsiny e. Hanitsy ny foto-pisainako ahoana? Tsy elah mihitsy nanova anah a! Ka lazaiko an'lah ange Rakevin e. Tsy hahita sipa ohatran'i Kolo izany intsony lah na ho aiza na ho aiza. Aza ampijalin'lah fotsiny izy. Mampalahelo anie ity sipa iny e. Aza idiran'lah ny fiainanay, azon'lah an! Iza ary lesy mazaka an! Dia lah indray zany ohatran'ny misekoseko ty nananandrana an! Tsy mazaka lesy izy a! Fa tiany lah dia miaritra izy. Ah, ny hagegeny ny azy lty matoa miaritra! Sady io zany ry bainina tsy kopy za hoe bandy raha tsy mampirafy zany ah, azon'lah! Bandy any no manao an'zany! Dia mampalahelo lesy ny toe-tsain'lah raha zany. Tsisy mampalahelo ny toe-tsain'lah mihitsy no mampalahelo e! Elah nge koa de kobo be elah fa miketrika azy koa elah e, ohatra ay. Ka raha te hampiseho ny maha bandy an'lah lesy elah dia aza ny anaty ditra fa anaty fitadiavam-bola. Ny vola lesy ny marina angaha fa tsy ny ditra. Miezaka fotsiny lesy elah. Hitady vola moa zany lah de atao inona vola e an? Tadiava aloha ny ankizy vao miteny betsaka fa tsy manao fikana célibataire elah. Azon'lah hoe handrobaka ny aty an-tanan'olona. Teny an'lah zahay a! Tsy hiady amin'lah lesy ny antom-pisiako eto. Ahoana elah? Mafy be amin'izay lah? Aa, tany ny azy fa sarotra fotsiny mila. Efa tsara io azon'lah io a! Dia aza vototra intsony. Sao dia ho nenin'lah zany. Zay fa veloma elah. Io lesy tsy vototra izany a! Matoa izy mitia anah dia mitia anah hatramin'ny farany ve lah? Aza miditra amin'ny fiainan'ny olona elah! Azon'lah! Tsy milaina aloha ny teny dia izay ataon'lah. Lasa Zay fa miala lasa. lah. Lasa elah miala any koa fa bandy sarim-bavy elah e! Ratsy sarim-bavy elah a! Tonga dia fatin'lah kosa izy zany raisina teto fa lasa elah! Azafady anaka fa avy hatrany aho dia niditra satria hitako hoe nivoha be le varavaran-dry. Ndry rahateo koa nefa nilaza hoe avy hatrany dia midira rehefa mivoha ny varavarana e. Fa rehefa mihidy kosa dia tsy mahazo miditra satria mety misy zavatra ataon-dry, ohatra hoe matory na mamaky boky na mianatra lesona dia tsy azo elingelenina, tsy izay? Bravo ty dadako ty fa tena mahay lesona be mihitsiny. Ah, tena faly aho aloha fa mbola faly amiko ihany le zanako e. Na dia efa norarako ara tsy hiaraka amin'ireny namany ireny. Za zao nieritreritra hoe ho tezitra be amiko mihitsy izy. Lasa saina be dada fa apetrao eo fotsiny io sakafoko iny dada dia ndana toy izay zavatra ataonao fa tsy lozanao variana be eo a. Za rahateo koa mbola maika hihinana fa sao dia tara eo aho rehefa avy eo fa maika hianatra ako. Azafady anaka, gaga mantsy hoe toa ohatran'ny fifaliana izany foana manko fiainandry e, na dia efa nisy zavatra tokony hoe nampalahelo aza. Hum, tsy afaka haka lagy amin'ny fiainana mandalo ary dada. Aleo fenoina fifaliana ny androm-piainana fa tsy impiry hiaina akory. Ah, marina dia marina tokoa izany zanako a. Mahafinaritra an'i dada anie ity zanany ity e. Tsona anie. Ka raha mahafinaritra an'i dada aza dia mba tanteraho amin'izay ary ilay faniriako efa ela be iny e. Le hoe ahoana moa? Le hoe indry ho any ivelany? Izay mihitsy. Hay ve, fa mba inona kosa aloha no tena mahaliana an-dry an'izany hoe andeha ho any ivelany izany e? Ah, any Japon any ry dada no tena tiako a. Malaza ho tsara hono manko ny kolontsaina any ko. Dia mba te hahafantatra misimisy kokoa momba an'izany aho. Ohatra e, dia zavatra tsy dia misy dikany ohatr'izany ve anaka? Ah, tsy hoe manamaivana ny fanirianao aho akory a, fa tsy voatery hoe Andeha ho any ivelany anie vao hahalala ny kolontsainan'ny firenena iray e! Amin'izao vanim-potoana misy antsika izao ny anaka dia efa misandrahaka be mihitsy ny Moa izany teny dada izany e! Kanefa ilay ho any mihitsy. Salut salut daholo a! Salut salut kia! Fa angaha mbola tsy miditra ihany tsika? Hum, mbola tsy miditra kia. Hay! Fa asa ndraiky izao na ho tonga na tsia ilay prof kamo velona iny. Hum, ahoana koa ary izy no tsy ho avy fa ndry koa izany. Ny hakamoan-dry no ataon-dry tonga aloha ko sa ahoana ry koa? Dia tsy hay intsony izy ity ko. Ho hita eo izay tena kamo na ny prof na i Manitra. Tsy izaho fotsiny moa. Izaho na kamo ary an, dia tsy maintsy mianatra fa mba te ho tafita. Hum, sao dia heverin-dry fa ny fianarana ihany aza no mahatafita e. Ishi fa n'inona indray? Nenay anie ry Johnny, fianarana lova tsara indrindra fa tsy manana harena be ohatry ny endry koa e. Tsy mba afaka maminavina zavatra goavana be izany fa mandeha tsikelikely. Ry kolo izao no efa tafako. Efa tsy ho ela dia tsy ho hitantsika intsony fa ho any ivelany. Eny tokoa ary kolo e. Efa handeha ho any ivelany marina tokoa moa izany ry araka ilay fanirianao fa ela. Sa rehefa vacances isika dia mandeha ianao? Izay aloha ny faniriana e, saingy tsy voatery ho tanteraka. Miezaka mifaly foana anefa na dia hoe tsy tanteraka ary izany. Izay indray koa tsy ilay miezaka mifaly foana a! Miaiky an-dry koa izay. Ah, Kolo a! Kolo ô! Ahoana izay ry dada? Azafady kely nge ianao anaka. Mhm, ahoana izay dada? Ah, tsy izany aho fa sendra mba nitsidika tao amin'ny efitranonao tao aho a, dia ny zavatra tsikaritro a, dia ohatran'ny mando be izany le ondanao e. Ay! Tena azafady ry dada. Tena azafady fa nitondra jus nody aho tamin'ilay fety iny dia nosotroiko tao am-pandriana tao ilay izy. Nefa za sady namaky boky dia very tao daholo le jus. Dia tara koa aho marainan'iny dia adinoko tao ny nanolo an'ilay ondana. Hum, za anie anaka mba efa miteny sy mananatra anao foana hoe tsy mety le misotro rano matory e, fa mampisondrovaka ary sanatriaviko mety tena hanampin-tsaina mihitsy an. Ka dia mba mitandrema any ry anaka fa dia aza dia manaonao foana ohatr'izany a. Eny re ry dada, tena miala tsiny fa amin'ny manaraka tsy ataoko intsony izany. Tena hitandrina be amin'izay ary hiarina foana aho rehefa misotro rano. Eny e, tsapako hoe ianao koa aloha variana loatra amin'ity famakiana boky ity an, dia ka miarina. Mba mila misahirana kely re ry kolo mba tsy hahitan-doza. Voaray re izay ry dada fa misaotra. Manahoana Manitra? Ohatra, Kevin, ianao koa manaitra? Inona moa izany no mahataitra an-dry a? Za ange tsy iza tsy olon-kafa akory fa Kevin ity manoloana anao ity ve dia taitra ianao e? Hmm, ka tsy misy irarahiko an'izany na ianao io na olon-kafa. Fa ahoana? Fa le ianao tonga tampotampoka ato aorianako no manaitra ako. Aiza koa? Fa taiza aloha izany ianao io mipoitra e? Ka za avy tao amin'ny toilette taoko. Zay ndry ihany fa mifanao aloha sy aoriana ange ny toilette ny vehivavy sy ny lehilahy e. Dia rariny aho raha ohatra hoe avy aty afara ndry. Hmm. Hum, dia ndana amin'izay ary ianao mandeha fa inona izany no mbola hijanonanao eo? Sasa koa dia roasinao sahady ve ay e? Zinona ary ity? Sao dia adinonao ary ry Kevin a. Hmm. Fa i Koly anie no olon-tianao fa za e. Ka noho izany an, dia tsy misy antony tokony hiresahako aminao mihitsy. Zinona ary ity ataonao ity an? Tsy marina akia izany ry Manitra a. Tsy izaho no tia azy a. Fa izy no tia ahy. Andraiza mba raha tsy toetranao. Ka zany ko. Dia maninona fotsiny ary nefa raha teneninao an'izany ilay zanak'olona fa tsy ataonao miandry ny fitiavanao efa tsy misy eo intsony e. Fa inona moa akia no tsy efa zavatra nataoko tamin'i Koly a? Hoe tsy mila azy intsony aho fa mbola iny izy. Na tamin'ny fihetsika izany, na tamin'ny fiteny. Saingy diso jamba amiko loatra izy ka Tsy mahita afa-tsy ny atsimo sy ny avaratra. Fa tsy mahay miteny nga ny vavanao no izy niandrasanao hatsapa an'izany? Tsa, aleo hijaly ao izy ry Manitra rehefa kely saina. Andry. Ny azo aho a, efa any an-kafa mihitsy ny andrin'ny foko. Tsy aiza izany fa any amin-dry. Mbay ianao ka! Izany ko. Sao dia heverinao fa vehivavy kentrina ary aho? Na izao anaovanao ankoly izao fotsiny ary ve dia hitiavako anao? Saino ihany aloha fa inona ary ity e? Izao no teneniko aminao a, ny sipa kely rehetra rehetra ange mitsiriritra an'izao bandy izao e, an! I Koly ara jereo, tapitapy. mafy mihitsy hum dia ndry indray ve an iangaran'ny vintana indray zany miavonavona ohatr'izao an Petraha tsara ianao ry Kevin a. Tsarovinao tsara an, fa zava-poana ny hatsaran-tarehy fa ny fanahy no maha olona. Aiza koa izy. Ateneniko anao tsara koa an, fa misy farany ny zavatra rehetra fa ovainy famindra dia mbola tsy tara. Zay fa lasa fa tsy. Inona ary ty taona avy ianao aty fa inona ary Mbay ianao e. Oay, koly. Ary ianao nga tao amin'ny toilette tao ihany koa? Ie, tato ah. Fa ahoana? Hay, tsara kosa izany ko. Mino aho izany fa dia henonao daholo ny resaka nifanaovanay sy Manitra teo ah. Aza manahy ianao fa voaraiko tsara daholo ny hafatra ka. Efa henoko hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany mihitsy. Mm, mahafinaritra izany ko. Ireny no izy e. Dia anao sisa ny fanapahan-kevitra. Hijanona ianao ah, dia afaka mijanona. Tsy hijanona ianao ah, dia afaka mandeha. Azonao? Ianao koa izany tonga dia ataoko tsara tro-drano ray aly e. Oji, Fa ataon-dry irery ny eto fa aiza Johnny? Hum, tsy hianatra hono ki izy fa le prof mahakamo be anazy ny ato androany a. Zay indray kosa Johnny e. Dia avy eo dia tsy maharaka ny zavatra ataontsika indray. Tsy neny nga moa ki tsy izany foana. Fa zao marina ki ry Koly a. Mhm. Mba manana zavatra tiana lazaina amin-dry io aho za raha afaka mba mihaino an-dry. Hay! Ary soa raha ny resak'indry fa mihaino aho ko. Izao ary e. Mhm. Tsy hoe za aky no te handratra an-dry a, na hoe te hanao izay hampisaraka anareo sy Kevin. Fa te hilaza ny marina amin-dry fotsiny akia za mba hahafahan-dry mitandrina. Tsy hanafintohana anah na oviana na oviana akia izay resaka lazain-dry a, fa tonga dia lazao tsy an-kihambahamba. Koly a, mhm. raha azo atao akia ny manafoana ny amin'i Kevin iray manontolo ao anatin'ny fon-dry a, dia foano fa tsy olombelona intsony fa efa biby mihitsy. Aiza ve ki dia tsy menatra koa nge ki izy dia za indray no tadiaviny erany e! Tiany hono ahy e, ndry hono tsy mahalala tsy tiany e! Mm, efa reko daholo akia izany resaka izany a. Angaha? Ie. Tamin'ny fotoana niresahanareo sy Kevin iny ange dia za koa ange tao amin'ny toilette tao ambadika tao e. Izany ve? Ie. Ilay nody iny aho dia nivily kely tao aho dia izay no nahenoako ny resakareo. Hay kosa. Mhm. Ah, tsara akia izany rehefa henondry mba misy hitandremandry a. Fa ny mahagaga ahy akia dia tian-dry tsy taitra ity akory e. Ka raha ho taitra ary moa izany aho dia haninona ka? Misy zavatra azoko atao ve hozy izy ndry amin'izany? Hum, ohatry koly ah. Mandraisa akia fanapahan-kevitra fa aza manaiky ataon'ny lehilahy ohatr'izany ah. Ndry sady tovovavy tsara tarehy ah, tsara bika. Inona ny atahoran-dry hisaraka amin'iny voay be iny? Ny vody sy bika aza anie akia manatandrify e. Ka tsy azoko terena akia ny fony hoe tsy maintsy mbola hitia anah. Ka na mbola tia anah aza ary aho dia tsy maintsy mandoatra satria ilay fitiavana mampitambatra anay mihitsy no tsy misy ao aminy intsony. O ry dada! Eny anaka. Raha mba misy ilanao anah aloha dia mba ampandefero kely fa hamaky boky aho dia tsy tiako helingelenina. Azafady indrindra re ry dada. Ah, tsy maninona ka. Ah, kanefa mialohan'ny andehananao aloha dia mba te hanontany kely aho hoe mhm. rahoviana moa izany ny itony no hanao vakansy dia firy volana ny faharetany? Hay ve! Ah, efa ho tapa-bolana sisa ry dada dia vacances izay ah. Aha, eo amin'ny telo volana eo eo izany ny fialan-tsasatra anay e. Ay kosa. Hmm, ah, za manko mieritreritra hoe ho alefako hanao vacances any Mahazangy ndry. Izany hoe any an-dry Tate Saholy izany e. Ah, ah, ok izao ry dada fa tsy maninona. Aleo aho eto ihany. Eny ah, izay tian-dry ihany io ka. Ah, sao dia mba tsaratsara koa mantsy le mba miova rivotra kely e. Ah, raha ohatra hoe ny mandeha irery no mahakamo an-dry a, dia afaka miaraka amin-dry a. Mm, tsy izany re ry dada fa mm. tsy te eritreritra hanao vacances afa-tsy ny any ivelany aho no tena marina. Ny ankoatr'izay, mm, tsy mahaliana anah. Tsy hoe tezitra akory a, mhm. fa rehefa hoe tsy any Japon a, Dia aleo aho ato an-trano ihany fa tsy maninona. Ka zao indray raha ndeha atao e. Mhm. Maninona moa raha mampiditra wifi ato an-trano tsika mhm. mba ahafahanao manao recherche ny kolontsaina japonais sy izay mety hoe kolontsaina hafa tian-dry mba ho fantarina ihany koa zany e. Eny e, afaka atao ihany izany ry dada. Ory, fa noana koa ary ve izany alika izany no toa mimenomenona be? Eny hoa. Sa misy mitady hangalatra dia miantso vonjeo? Ah, aleo mihitsy aloha izany jereko ka. Andao ary andana jereo aloha anaka. Koly a, Koly o, ato indry e. Ohatray. Fa maninona raha ny tao tsy mamaly? Sa aleo avy hatrany dia hidirako e. Le chien de salon koa ohatran'ny mimenomenona be zany. Mety noana angamba. Azafady ry anaka fa ohatran'ny manelingelina aho ko. Dada! Fa fa misy inona ry anaka? Dada! Jeren'i Dada ange le alika kely fa maty tao an'efitranoko tao e! Fa ahoana ry anaka no nahafaty an'ity alika kely ity a? Dia ahoana nefa no tsy nahitanao izay olona mety namono azy io nefa ny ianao anie ka tato e? Raha izao fahitako azy izao mantsy a, dia nisy namono izy io. Satria raha izao fahitana azy izao an, dia ohatran'ny tsindromina tamin'ny zava-maranitra. Ka resy tory teo am-pamakiana boky ary dada dia tsy nahare n'inon'inona raha tsy ianao nanaitra anah iny a. Kanjo izao ny zavatra hitako. Tena hafahafa amiko ry Koto izao zava-nitranga izao an. Dia tena misy olona sahy miditra an-tsokosoko mihitsy ato ny efitranonao ato ve? Ary dia inona ny tanjon'ny tiany tsatsarina amin'izany? Hmm, aleo ry dada tsy mieritreritra zavatra ratsy fa raisina fotsiny hoe zao izany ny fara andron'ilay alika kely dia izay. Eh, eny e, ianao moa anaka zatra an'ity manatsotsotra resaka ity foana ko. Raha vitan'izay moa ka aninona fa ny aintsika mianaka mihitsy no anaraka raha zao no hitohy a. Amin'io indray dia alika kely tena tianao sy namanao be mihitsy io. Marina izany ry dada a! Kanefa tsy misy azontsika atao fa dia tsy maintsy manaiky ny zava-misy tsika. Fa ny tsy azoko, hono aho. Mhm. Nivoha angaha ny varavarakelinao anatiny? Ie, midanadana be mihitsy izy ato fa ahoana? Dia tena teo mihitsy izany ny lalan'ireo jiolahy. Jiolahy iza koa ry dada fa aza dia alefa lavitra ho ahy saina. Miala tsiny aminao aloha anaka a. Fa lasa ihany ny saiko any amin'ny Manitra sy Johnny. Ohatra e. Any ny fanahiako. Tsy matimaty foana amin'izao io alika kely io an, fa nisy namono. Hum, tsy mahavita an'izany ireny ry dada. Sady tsy misy tombontsoany koa ny amin'izany. Aiza moa no ahalalanao an'izay tetikadin'olona any re ry Koly a? Porofo mivaingana izao an, fa tsy namana mihitsy ireny fa fahavalo. Ka mampitandrina anao ihany aho, mba mitandrema manomboka zao. Hmm, tena tsy hitako intsony izay lazaina anao ry dada ka. Tena lasa lavitra be loatra mihitsy ny sainao. Hmm, za aloha anaka dia tsoriko aminao fa tsy hipetra-potsiny amin'izao toe-draharaha izao aho. Tsy maintsy hitako ny marina. Ary ny mpanao ratsy an, dia tsy maintsy miendrika ny sazy sahaza ho azy. Dada, alamino aloha ny sainao. Endrikendrika tsy anananao porofo izany ve no hitorianao olona? Ha, sao dia mba ianao indray no hisaringotra amin'izany fa mba diniho ihany aloha a! Eh, eto anaka vao ohatran'ny tonga saina. Hmm? Ary heveriko aminao indray a, fa tsy maintsy hitako any marina satria manana porofo mivaingana aho. Hmm? Porofo mivaingana inona ry dada? Ah, eny e, ah, miala tsiny aminao aho aloha anaka fa nisy zavatra somary nafeniko taminao. An? Nanisy caméra cachée tato amin'ny efitranonao aho satria betsaka loatra ny zavatra mampiahiahy ahy. Niniako tsy nitenenina anao nefa ny hevitro satria fantako fa hisipaka avy hatrany ny fanapahan-kevitro ianao. Hum, dada, dia ato an'efitranoko ato izany izany caméra izany amin'izao? Ah, eny ry anaka fa Aleo aloha ho jerena amin'izay izay voarakitra tao anatin'ny caméra cachée. Ary ny fahitako an'izao fahanginanao izao ry Koly a, dia ohatran'ny tsapako hoe manomboka tsy mahatoky ahy ianao satria nanafin-javatra taminao aho. Kanefa ataovy ao an-tsainao fa matoa izao zavatra izao no nataoko a, dia fitiavana anao mba hisian'ny fiarovana anao tsaratsara kokoa. Androany aho anaka vao mba nahita anao nisento. Asa tena mafy loatra taminao angaha izao zavatra nataoko izao? Fa maninona re ianao anaka no tsy milao-bava? Mifona re ty rainao raha nanao izay nampalahelo anao aho. Ah, tsy manome tsiny anao ary dada. Rariny ny zavatra nataonao satria betsaka ny zavatra niova ary nametraka fanahiana ianao dia nandray andraikitra. Ie, izay mihitsiny. Azonao tsara ny tiako hatongavana. Ka raha sitrakao re dia andao jerena ny caméra mba hahalalana ny tena marina. Eny ary ry dada, ndao ara jerenako. Aiza e! Oay, tonga indray ianao a! Ah, zao aloha ny ahoana ihany hono le koziko tamin-dry ity a? Tena efa manomboka mampatahotra ahy mihitsy ianao ity ry Kevin a! Mampatahotra ahoana angaha le nitarihako dia ratsy mihitsy mampatahotra anao e a! Fa maninona moa izany a ny arahanao amin'ny lalana mankaty an-tranonay e? Amin'io tampoka be ohatr'izao foana ny ahitako anao. Ka ndry ange tsy mba mierikerika mihitsy rehefa mandeha e! Aza taitra izany ndry fa inona ary ity? Sady aza matahotra ny amiko zany mihitsy ndry a! Za nge tsy hamono an-dry fa ity e! Hum! Ory Kevin a! Hum! Mbola tsy naletika ao tao anatin'ny atidohanao ihany ve ny zavatra voalazako taminao e? Ary ianao mba mahalala tsy tiana fa mankaleo be ka! Sarotra be koa zany tonga de hanaiky ny fandavana fotsiny zany ry Manitra fa inona ary ity e? Amin'ny fomba ahoana moa no anekeko hoe ny zavatra ataoko no tsy mahomby an? Hmm. Mbola tsy nisy teo amin'ny fiainako mihitsy izany ary tsy tiako hisy mandrakizay. Tena nandiso anao indray izany ny fatokisan-tenanao tamin'ity indray mitoraka tiako. Fa zao ry Kevin a. Hmm. Raha mbola tia amiko ianao an, dia tsy hahomby hatramin'ny farany izany n'inon'inona ataonao. Hoy ianao? Hmm. Zao no teneniko aminao a. Tsarovy fa toerana mangingina ange ity misy antsika ity e, an? Ary tovovavy ny tenanao ka ha! Tsy hatahotra lehilahy mihitsy izany ianao? An? Raha ny azoko tsara izany dia An? hanao an-keriny ahy ianao rehefa tsy manaiky ny fitiavanao aho. Ah, tsy maintsy tonga any amin'izany mihitsy ilay izy rehefa tsy azo alamina ianao e. Mipetraha tsara ianao ry Kevin. An? Avia ianao aty fa inona ary ity ataonao Ao ity? ianao ry Kevin ka. Avia ho ahy ianao aty. Miala! Ao ianao! Inona ary ity ataonao ity? Vonjeo e! Aza miantso vonjeo ianao, avoniko ianao a! Mangina! Miala! Misaotra betsaka re Johnny a. Tena raha tsy nisy anao angamba dia asa izay nahazo anà taty. Hmm, tsy isaorana ny amin'izany ry Manitra. Fa hono hoa aloha e. Hmm. Fifandrifian-javatra ve izany no nahatonga anao teto sa? Efa tena tsena tena ianao no hitako narahan'ilay dala e. Izany ve? Za saika andeha hisotrosotro kely harivariva no nahita azy hafahafa dia lasa nanaraka anareo koa aloha. Tena mamerina ny fisaorana anao re Johnny a. Tena raha tsy teo angamba ianao dia efa asa fotsiny izay nahazo ahy. Fa ny tsy nampoiziko koa nge dia hoe ho tonga hatramin'ny fanolanana mihitsy ny fanarahan-Kevin an'ahy e. Hum, ny teniko aminao ry Manitra dia hoe mitandrema ihany. Ny alina tahaka an'izao tena tsy mba namana mihitsy. Miaraha amin'ny olona na lehilahy asaina miantsena raha misy zavatra ilaina maika. Tena ataoko hanatry ny sisa mihitsy ireny ry Johnny a. Fa mampiasa saina anao aho izao dia tianao handeha hiverina hody ity. Hum, aza manana ny amiko ianao fa olona tsy sahy intsony iny. Hum, sao dia mbola endrasany ao aloha ao ianao ko. Efa ampy azy izay fampihorohoroana nataoko azy teo izay. Ary alefako any amin'ny manam-pahefana ny horonantsarin'ny zavatra saika ataonanao teo raha mbola manohy. Ahoana ary Manitra? Hmm? Fa mba aiza wa kolo no ohatran'ny tsy hita intsony? Hmm, dia tsy haiko mihitsy lesiko. Mety hoe efa lasa any ivelany ve? Indray andro izay manko izaho teny Anosy an. Dia hitako ohatry ny tao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny tao ny dadany. Mety hoe hikarakara passeport angambako. Izany. Eh, dia tena efa lasa marina tokoa izy raha izany. Mety izay koa angambako. Dia nefa ve tsy nanao veloma antsika? Iza moa no mahalala raha efa nanadino sahady satria efa hoe ho any ivelany e! Efa tafa ny olona ko. Aa, ohatran'ny tsy paozin'olona tokony hanao an'izany kosa aloha Raikoly e. Aza alefa lavitra ny sainao. Hum, mba ahiahy fotsiny ny ahy iny ko. Eny e, efa haiko hoe tsy manao an'izany izy. Ka rahoviana ary tsika aloha no handalo any an-tranon'ny zareo dia hanontany ny dadany e? Ohatran'ny a! Fa ianao angaha tsy fay an'ilay tenin'ny dadany iny hoe tsy ilaina mifanerasera amin'ny kolo intsony tsika fa mampiana-dratsy ny zanany. Aa, ka n'iza n'iza koa aloha hanakana ry Manitra dia tsisy rarahiko an'izany a! Sady izy koa ve dia tsy hamaly izay misy an'i Koly? Na dia hoe eo an-tokotany fotsiny aza fa tsy hampiditra any an-trano. Eny indray ary ko, ianao ary moa sa dia izaho indray ve ny handà? Dia ndao ary izany raiketina rahampitso ko. Raikitra izany ary. Ody ô! Ah, ie, ah, ho avy re! Johnny sy Manitra. Ah, manaona tompoko? Ah, mandrosoa nareo anaka. Ary toa tsy araka ny eritreretana azy ny fandraisana antsika ry Manitra e. Aza atao mahagaga re izany ry Johnny a! Efa any ivelany ve ny zanany tsisy eo amin'ilay amintsika izy? Mampieripetra re rankizy a, aiza mby hafahafa mihitsy fa ataovy tahaka ny any aminareo any ny aty an! Eny tompoko, mangingina ery nge dadan'i Kioly ato izany e! Hita mihitsy hoe lasa Kioly a! Eny tokoa. Eny rankizy a, efa herinandro tokoa izay no nahalasanany. Hum! Dia na ny varavarana misy ny tranonay aza dia manjary tsy hita mba hanaovam-beloma anay? Sa ve hoe ianao io mihitsy rangahy ity no nampirisika azy hoe tsy ilaina mankany aminay? Hum, tsy azoko anaka izay tianao ambara. Aza mody fanina eo ianao rangahy ity a! Sao dia heverinao fa tsy fantatro ary ny fankahalanao anay sy Johnny? Eo ianao dia mody mihatsara velatsihy eo fotsiny! Hum, izao mihitsy ilay efa nolazaiko anao ry Johnny a! Tafa ny olona dia na ny nanao veloma antsika ary tsy hainy intsony. Aa, mangina aloha ianao ry Manitra. Humm, aleo mihitsy ny anao anaka tena mangina, atsaharo io vavanao fa mahazo ahy rehefa mafy aho de mbola manampy potraka ihany koa ianao, humm, mandehana mihitsy aloha nareo mivoaka ny varavarany any ivelany any rehefa hitabataba fa ato amiko aloha de fady an'izany tabataba zany zao re e! Tsy afaka ny hangina zany aho e! De haninona koa nefa ianao raha hitabataba a? Sady izao no teniko aminao a, fotoana efa tokony hitenenako kosa angamba izao. Ekeko hoe zanakao Koly, fa na izany aza dia tsy zazakely iny ka tsy mahalala ny tokony hataony e. Ah, mangina aloha Manitra. Tsy tokony ho feranao tsy hiaraka aminay mihitsy izy. Ah, eny ary, ka rehefa tsy azo tenenina tsotra nareo hoe mba aoka izay le vava dia tsy maninona fa aleo aho hiantso mpitandro filaminana handray ny andraikiny. Za tsy manam-potoana hifanjevoana aminareo eto. Aoka re ry dadankoly a! Aleo tsika tsy miantso mpitandro filaminana zany. Ary ianao ry Manitra a! Moramora ianao fa inona ary ity misendoatra be ity? Hum, tsy maintsy miteny aho. Aha, ka ampandefero aloha ny fihetseham-ponao e! Na rehefa tsy afaka ny hangina ianao dia andana andraso ao ivelany ao aloha. Aa, tsisy miandry ao ivelany ao zany fa samy eto tsika. Marina mihitsy zany teninao zany anaka. Fandatsana sa fanadroadroana any hoe ny zanako hanao velomanareo any am-baravaranareo? Moa ve misy maty ka afaka hanao hoe veloma? Maninona? Sanatrian'ny vava ve ka hoe maty koa le? Eny anaka, tsy sanatrian'ny vava intsony fa efa tanteraka. Nandao ahy le menaky ny aiko, le vavy tokako. Andriamanitra ô, tena tsy mino an'izany kosa aho e. Laingo izany fa tsy maty izany koa. Sao dia mba manao sangy mahery kosa ianao ry dadakory e? Henoa a. Dia mbola mihevitra ihany koa ve nareo hampandainga ako e? Ka tsy maty izany koa no. Zany no izy. Dia za ve dia haniry fahoriana ato amiko e? Tsy mora ve zany hoe mandevin-janaka izany re Ah, tsy niteny an'izany kosa izay ry dadakory a. Tsy mino ny zava-misy fotsiny izay satria tampoka loatra ange izany e. Za mihitsy. Iza no nahalala hoe olona feno tsikitsiky lava iny no fohy andro iainana ohatran'izao? Poizina ry anaka, poizina! Poizina ho azy iny tsikitsikiny iny. Nisoko miadana toa rongisa tao amin'ny kolo ny aretim-po noho ny fisandohan'ny fihetseham-po. Na efa malahelo ary izy dia mody mitsiky. Dia gaga isika ety ivelany hoe mitsiky lava izy. Nefa dia aretina ny eo ambadik'iny tsikiny iny. Loza re ty haingo ty Andriamanitro. Raha izany ange izany dia anisan'ny nanampoizina an'i Kolo koa aho e. Satria za no nampirisika azy hanohy ny fifaliany lalandava. Hay kay izany efa namotika azy tsikelikely tao. Eny anaka, na izaho rainy koa ary dia anisan'ny nanampoizina azy satria anisan'le mampirisika azy foana hoe tazomy tsara ity toetran-dry tia tsikitsiky lava ity. Aoka izay reto a. Tsy misy manan-tsiny tsika rehetra. Eny fa na i Koly ary satria tsika nge tsy nahalala e. Tsika tsy nahalala hoe aretina no ambadiky ny fifaliany. Ary mino tena mino aho fa na i Koly aza tsy nahalala ny vokatr'izany akory. Eny anaka, tsy misy mahalala antsika tokoa afa-tsy ilay mahay manisa ny volon-dohantsika. Izy no tokony hanakiana antsika ny fiainantsika. Dia tsy iza akory izany fa ilay Andriamanitra Mpahary ny tany sy ny lanitra. Ilay Andriamanitra tia antsika ka nanolotra ny Zanany lahy tokana teo amin'ny hazo fijaliana ho faty hamonjy antsika. Ka mahaiza re mionona ry dadankoly a. Mahaiza mionona fa izay ny lahatr'Andriamanitra e. Eny, manaiky ny fandaharantsika. Ah, zao ry anakisany e. Eh, eny ry dadankoly. Ny velona dia mbola misy ho antenaina. Ka n'inon'inona mety zavatra manjo antsika dia aiza kobonina ao amintsika samirery fa zarao amin'ny olona ny alahelo na ny fifaliana fa indrindra indrindra zarao amin'ilay Tompo Andriamanitra ilay niteny tamintsika hoe anaka atolory andro fonao izy ihany no azo itokisana hizarana an'izay mety zavatra manavesatra antsika fa izy no miteny hoe manatona amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesatra entana fa izy no hanome antsika fitsaharana. Ie, dia mba manana koa olona atokisana e, tahaka ny hoe ny ray aman-dreninao izany, aiza kobonina ho anao samirery ny zavatra mety manjo anao fa manimba ireny. Ny ray aman-dreny tsy hanolo-bato mafana ny ho an'ny zanany na oviana na oviana. Fa ny ray aman-dreny dia tsy mitsahatra sy mikatsaka ny hasoan-janany. Raha ny azoko tsara anie izany ry dadan'i Koly dia tsy mba nitantara zavatra taminao mihitsy izany Koly momba ny fiainany any ivelany any? Eny anaka, tsy mba nitantara an'izay zavatra nanjo azy tamiko mihitsy izy na dia indray mandeha ary. Niainany samirery tany dia izao ny vokany. Fa sa ve izy mba efa nitantara taminareo namany? Hum, tena tsy mba nitantara zavatra taminay mihitsy izy ry dadankoly a. Eny fa na dia hoe efa fantatray aza ny olany dia mody manontany foana izay fa tsy mitantara izany izy e. Mody valian-tsikitsiky kely foana. Indraindray na mamaly ary izy dia tsy mahafa-po akory ny valin-teniny. Ny tena mampalahelo ahako anakisany a dia izy rehefa milaza hoe tsy azo elingelenina fa mamaky boky ao an'efitranony ao. Hay moa ka tsy misy boky vakiany akory fa mitomany mangina ao no ataony raharaha. Dia ahoana ny lahalalanao hoe tsy mamaky boky akory izy fa mitomany izany raha izany ka? Hitako mando matetika ny ondany dia lazainy fa misotro rano matory izy dia very le rano sotroiny. Dia mailo aho anefa dia nametrahako caméra cachée tao amin'ny efitra fandriana. Ary tamin'izay no nahitako fa ay tsy very akory le rano fa matetika ny ranomasony no manamando ny ondany. Ka hono ary dadankoly. Eny anaka. Tokony mbola voahavotra sy mahatsara ange koly raha efa mailo ianao ka nanisy caméra cachée izany e. Izay indrindra anaka no fahadisoako a. Ka dia ibebahako sy ifonako eo anatrehan'ilay Andriamanitra fitiavana. Eny e, izay no lahatr'Andriamanitra ka dia mionona tsika e. Aoka izay ry dadankoly a. Anatra ho an'ny hafa izay misandoka fihetsem-po izao. Aleo rehefa faly dia tena mifaly. Rehefa tezitra dia tena Ataovy izay fomba rehetra ahafaka ny hatezerana, satria misoko miadana atoro ngisa tokony ny aretim-po ateraky ny tsy fitandremana e. Izany mihitsy ry dadankoly a! Mila mahay manavaka hoe eto ny fetra farany tokony hifaly an, dia eto an tokony ho tezitra ary maneho an'izany araka izay mahafaka azy. Ary inoana fa tsy hampaninona izany fa mety vao mainka aza hahatsara. Eny anaka, marina daholo izany voalazanareo izany. Fa ny fo tokoa an, dia manana aretina tsy azo sitranina, ka tsy misy mahay manasitrana io aretim-po io afa-tsy ilay niteny hoe anaka, atolory ihany fonao, ary tandremo ny fonao mihoatra noho izay zavatra rehetra tokony ho tandremana fa ao no iavian'ny aina. Rongisa. Asa soratr'i Maria Rosa. Nandrenesanao ny feon'i Liva, Finaritra, Faly Prisca ary Dali.